Ankafaliana ndray tompo lasy tompovavy no tsy dia nantokatranonao amin'n'ity arivan'ny alatsinainy fa dimy ny volana janoary ity efa naterina teto moa ny firarintso sy ny fiarabana nahatratra izay taona dimy amby folo sy roa arivo izay miarabanao ihany koa miaratsoa miarabanao marjo nahatra terina hatrany zay fa firarintso atsika rehetra zay mpanaraka tsy tapaka ny fandarana izay ary falitafahoana aminareo indray tompo lasy tompovavy anatin'ny fandarana kolo sport horesantsika eto ao anatin'ny ity taona dimy amby folo sy roa arivo ity mazava ho azy aloha fa mangina avokoa ny sehatry ny fanatanjahantena amin'ny ankapobeny fa nitamberina kosa izay nanasongadina niny taona efatra amby folo sy roa arivo iny anisan'izany ny andehan'ny faraky amby folo teo amin'ny hazakazaka bisikileta izay niodina nyity madagasikara ity eo ihany koa ny masters izay nazahoantsika ny anaram-boninahitra teo amin'ny tsipikanety be ny kickboxina izay nametraka ny anarany roa indray i madagasikara teo amin'ny sehatry raisam-pirenena anisan'izany lavakely sy faratiana teo amin'ny nandromba ny medaly volamena ho an'ny tompon-daka eratany izay natotany riminita ny Italia tamin'ny volana septambra teo etsikilan'izay ny taranja handball izay nitotosana tetsy amin'ny lapan'ny fanatanjahantena teo ny CCOI ary narahany CCOI taorian'izay satria ny CCOI dia ny par ekipa ary ny CCOI kosa dia ny ekipa pirenena no mandray anjara ao anatin'izay tsy adinany koa fa tena zava-dehibe nanamarika iny taona iny ny sehatry ny basketball ny 18 ny ao anatin'ny saina avy hatrany satria dia anisan'ny nipetraka teo amin'ny larana fahatelo isika atao anatin'ny fifaninanana tamin'izay fidina ny tatia ny faritry ny faritra afrika izay tompo lasy tompovavy manasanao ary anjo izay tamberina tamin'ny taona efatra amby folo sy roa arivo izay tsy nitondra tanampolo ny delegasiona malagasy nirafetina ekipa roa izay niaro ny voninahitry madagasikara nanitry ny tournoi international de pataya andihany fa efatra tosa tany tailande medaly volamena telo sy medaly alimy telo miampika alizy roa noho ny vombin'izy ireo teny amin'ny seranam-piaramanidina ivato rehefa nikatona teto tandrazana ny talata alina voninahitra lehibe ho an'ny madagasikara ty vokatry ity satria voasamba ny nandromba antsika ny naram-boninahitra teo amin'ity fananan'ity fa saika ny ekipa tailande izay mpampetrano han-trany no nitazona ny larana voalohany tamin'ireo firenena efatra amin'ny roapolo nandray anjara hatramin'izay na nitanteraka valandresaka ho an'ny mpanao gazety tetsy apatsakana ny delegasiona tantaran'ny fizotry ny fifaninanana tamin'ny akapobeny tany an-toerana anadakely aza ny fotoanany manana teo amin'ny anatin'ny ray moi teo dia hita fa nahita vokatra zany tsika satria mafy any ady natrena tany eo amin'ny 14-15 ans du monde ny fa mafy any kanefa ny voalohany misy hotely andromanitra fa zay ny madagasikara koa zany no tafita hoe naresy ny groupe C dia nahitana ny Monaco nahitana ny la reunion nahitana ny coupe de france nahitana ny thailande fa ny ekipan'ny malaisi zany mba anisany mba nalemika atao dia zay groupe resanay dia premiere partie zany anao tamin'ny monaco zany dia resinay treset izy deuxième partie anao tamin'ny la reunion matinay 3-0 troisième partie anao tamin'ny malaisi 3-0 fa ny quatrième partie matin'ny veteran thailande zany 7-13 de ny dernière partie nanao tamin'ny équipe en feu équipe de france zay mafy de mafy any matinay 3-7 izy de zay no voaka deuxième qualifié anatin'le groupe marina fa ny ekipa voalohany dia nitarian'ny carlos sylvain izay efa tompon-daka eratany eo amin'ny taranja narahin'ny jean jacqui randrenandrasana sy nainandriambelosoa areritina ny bata fandresena izy ireo manoloana ny tailande tamin'ny isa telo ambe folo no folo larana faharoa araka izany ny ekipa tailande raha mbola lasantsika koa tamin'ny alalan-drakotony rina soloery sy divieche arvin andriamaharo patrik marcel sy malai cousin ny larana fahatelo na voalohany misy ny tity voalany mba masitesa voalohany natrianay telo amin'ny rahalahy fa ny ekipa anay zany efa vonona mihitsy avy iala tatya madagasikara mihitsy fonina hiasika an'ilay izy atao fara misy lesoka kely tao amin'ilay atsasadalana satria samy gasy dia nena kely ny concentration mo misy koa zany ny fareradreraka kely ny mpidifitra ny anay tao efa besaka koa efa manao tany amin'ny groupe zany zay dia miatrika cinq partie tena tsakiato resinay avokoa zany ny cinq partie zany tsisy defety mihitsy ny ekipanay naneho fisaorana feno ho an'ny federasiona moa ny delegasiona noho ny fanohanana teny ampianganatra ny ampahatongavana tamin'ity fifaninanan'ity
Tamin'ny fomba manetsikerika no tsena nandreo mahery fomba malagasy ny adiny tompon-dakeratany eo amin'ny ayady kickboxing tany Italia ny fahenina ka hatramin'ny 15 ny volana septambra ity tetsy hasiarana mpiaramanidy ny iraisam-pirenena tetsy hivato ny maraina teo. Medaly 5 no azo malagasy tao anatiny izay: medaly volamena 2, medaly volafotsy 2 ary medaly alimo 5. Ireo novokatra tamin'ity fananana ity satria dia ny ady mafy ireto mahery fo malagasy ireto ary tsy mifampitsitsy ihany koa ireo mpifanandrana taminy tao anatin'izay. Tamin'ny alalan'ny lavakely teo amin'ny latsaky ny 7-20 kilao no nanakoako ny iraim-pirenena malagasy tany Italia ary faratiana kosa teo amin'ny latsaky ny 7-15 kilao ho an'ny vehivavy no namelona fandroany rery tany razany malala tany Italia tany. Zava-dehibe ary manan-danja tokoa ity fananana ity ary hita sy tsapa fa manana ny avy teknika feno isika eto Madagasikara eo amin'ny sehatra iraisam-pirenena. Tao anatin'ity fananana ity dia nisongadiny ilavakely satria sady nandrombaka ny medaly volamena teo amin'ny latsaka ny 7-20 kilao izy no nandrombaka ny medaly alimeny koa tao anatin'izay fananana izay. Izy ihany koa no mbola nandrombaka ny mpilalaomendrika tao anatin'ity fananana ity izay nihoatra ny 15 ny mpifaninana naneratany ary nanakoako ny iram-pirenena tao anatiny izay. Nampitolagaga ireo mpandray anjara rehetra ny fahaizany lavakely teo amin'ny fifezana ny ayady ary inona sy antenaina hoy ireo izay nanatry maso tany an-toerana fa anisan'ny tafiditra ao anatin'ny matianina maneran-tany ilavakely izay mpilalao mpikatroka malagasy anisan'ny zandriny indrindra satria vo 14 taona ny lehilahy nefany dia nametraka ny lazany teo amin'ny sehatra iraisam-pirenena sahady. Rehefa avy noraisiny ny filoham-pirenena ery rajonaramampianina teny any lapampanjakana teny Avolo reto mahery fo ny adiny amboary eran-tany ho an'ny ayady kickboxing reto dia noraisin'ny prime ministra lehibe an'ny governemanta Kolo izy ireo ary nanorotsorotra ity farany fa tsy maintsy jerena akaiky ireto ekipam-pirenena malagasy ireto amin'ny fanampiana tokony omena azy ireo satria dia zava-dehibe tokoa no vitany tamin'izay fananana izay. Dimy taona teoriana vo mijoro ho amin'ny ara-dalàna ny federasiona malagasy ho an'ny adi-tondry eto Madagasikara ankehitriny satria dia nakatoavin'ny AIBA na ny association internationale boxe amateur. Ny antony dia noho ny savorovoro nisy teo amin'ny mpilatsaka fidiana tamin'izany fotoana izany ary tsy nafahantsika ihany koa niditra teo amin'ny sehatra iraisam-pirenena maro isan-karazany na dia mandray medaly volamena maro ary ity adi-tondry ity eo amin'ny sehatra iraisam-pirenena dia izay noho ny fitiavatenan'ireo mpitondra no nahatonga izany anka ny atleta no mizaka ny vokany. Ny androny androany no tafapetraka teo amin'ny toerana tamin'ny alalan'ny fifidianana mangarahara Rabarso Hermami izay mpifidy ligy nisa araky ambe folo no nandany azy ny valo tao anatin'izany. Tafapetraka tao ihany koa ny filolefitra aroa niaraka tamin'ny sekretera jeneraly ary ity federasiona ity andray no mandrafitra ny birao tanteraka izay tsy maintsy misy mpikambana valo farafakeliny ao anatin'izany federasiona malagasy ho an'ny atitondry izany. Inona no laharam-pahamena ho an'ny federasiona vaovao? Laharam-pahamena voalohany zany ataoko a dia ahoana ny ampidirana ny atitondry malagasy ao anatin'ny iraisam-pirenena amin'izay satria ny atitondry malagasy dia nivelany any tokotany zany tsika izao dia androany ariva dia efa hifandray sahady amin'ny Besalema zay filon confédération africaine en boxe amin'ny lalan'ny maila satria izay mianaka mifandray isan'andro isan'andro a avy eo ihany koa nefany a dia hifandray ihany koa ny patricia zay secrétaire permanent ny AIBA hoe efa vita ny fifidianana teo Madagasikara aloha hiditra ao anaty trano amin'izay a ny atitondry malagasy ka dia ezaka zany zao nitanjoko dia ny hoe amerina antsika zany a amin'ny iraisam-pirenena indray ary ny faharoa dia hoe ahoana ny amerenana ny laza sy ny tanjaky ny atitondra eto anivony eto anivon'ny iraisam-pirenena dia ny zaona aty amin'ny oseany andianina zany a dia jerena any koa ny eo amin'ny zaona 4 aty afrika dia amoa mitanjana dia hoe mba ho voalohany amin'izay tsika amin'ny brésil ary ho tafita ihany koa amin'ny 2016 any amin'ny jeux olympique any brésil. Mazavy izay fa dia mitsahatra eo ihany koa ny andraikitra izay nosahan'ny comité adoc nandritry ny fifidianana teny anivon'ny club sy ny section ary ny ligue sy ny fédérationa izany. Tapitra androany zany a ny fitopiasany ny comité adoc zay ho tariako ary vita tsy totosa soma tsara ny fifidianana zay mission napetraka taminay ka dia fisaorana lehibe na tsika tototra antsika mianakavy. Totosa soma tsara izany ty fifidianana ity ary antenaintsika sinoana fa amin'ny taona ho avy io dia hiditra ao anatin'ny sehatry ny fifaninanana ty amin'ny faritry ny ranomasimbe indianina Madagasikara eo amin'ity atitondry ity ary nampanantena ihany koa ireo atleta izay efa nangetaheta nandritry ny taona maro fa dia hiverina indray ny lazan'ny Madagasikara amin'ny fandrombahana medaly volamena eo amin'ny atitondry iraisam-pirenena.
Atosa soma tsara ny fividianana izay ho filohan'ny Federasiona Malagasy ny taranja taekwondo WTF teny amin'ny ASK Melody Mandriambero. Ny asabotsy vavala mifolo ny volana oktobra alasa teo no nanatotosana izany. Malasa saina ho ireo mpikatroka no nanaovana azy ity lavitra be toy izao satria dia betsaka ny zavatra mifamaofao amin'izao fotoana izao, indrindra fa eny anivon'ny taekwondo WTF. Tsy ilay toerana no ratsy fa ny endrika hitondrana azy mihitsy no misy kitanao trano ireo mpikatroka ity taranja ity. Ny fifidianana no filohan'ny federasiona hatramin'izay dia tetsy ny lapan'ny fanatanjahantena avokoa no nanatotosana azy, ka izany no niteraka fimenomenonana ho an'ireo mpikatroka tonga teny an-toerana. Misy enina amin'ny rahalahy no nifaninana teo amin'ny toeran'ny filohan'ny federasiona malagasy ny taekwondo WTF ary ligiparitra sivy no nifidy izay ho filohan'izy ireo ka lany tamin'ny latsabato raha manatsy alonina andry. Nahazo ny vato dimy tamin'ireo mpifidy nisa sivy. Inona no laharam-pahamehana ho azy amin'izao fotoana izao? Sanatria andraraky bibiandoa fanatanteraka ny asa izay ny fanarahana izay efa nampanantenaina dia ny ananatra amin'ny avo indrindra an'ity taranja mamintsika ity. Marina fa nisy ny tsy mifidy ahy, fa izaho kosa dia mampanantena fa ho ampitoviana daholo ny traitement an'ireo ligy rehetra sivy izay ananantsika ireo, ary mbola tanjotsika koa moa ny fanitarana an'izany a mba ho ligy hiparitaka manerana ny nosy. Tsy adino koa ny projet olympika izay tena akaiky dia akaiky tokoa, satria roa taona sisy dia mitonga ny jeux olympique de Rio. Laharam-pahamehana zany tsy maintsy a miditra avy hatrany ao anatin'ny préparation amin'izany a tanjona izany a isika. Naharitra ora telo ity fifidianana ity vao vita satria mbola nifandresy lahatra sy nifandamina ireo kandida, ary avy eo mbola nomena anjara fitenenana ihany koa 5 minitra tsirairay avy izay andresy lahatra an'ireo ligiparitra izay fidy azy izy ireo. Naneho ny tsy hafaliany ireo kandida sasany satria tsy nipetraka intsony ny tena safidy malalaka tamin'ity fifidianana ity, nefa kosa dia manaja ny safidy maronisa izy ireo, ary nampanantena ny filoha vaovao fa atao tsy ho ela ihany koa ny famindra-pahefana eo amin'ny filoha teo aloha sy ity filoha vaovao ity. Passation tsy maintsy misy a, ary tsy maintsy atao ambony uniforme. Ministera raha teo teo miteny a fa anara-maso akaiky a ny momba an'izay, anantona an'zareo mihitsy ary efa avy eo a hijerena ny pitsopitsony a amin'izay resaka passation zay. Farafahainga indrindra zay maika indrindra mihitsy satria tsy tsika tsy hitarika ny kaserolina an'zareo kosa e, zay aloha dia aloha azava. Miandry ny fananana anatiny sy iraisam-pirenena ny mpikatroka amin'izao fotoana izao satria dia foroatoana mahery izao no tsy nisy ny federasiona malagasy ny taekwondo WTF, ary miandry ihany koa izay fanatsarana sy ny fanampiana nampanaitanany raha manatsy alonina andry ny ligy rehetra sy ny fianakaviam-bian'ny taekwondo WTF ankehitriny. Tsy ny tamin'ny taondasa mbola kenyana indray no nandrombaka ny amboarana tolotra ho an'ny voalohany teo amin'ny marathon international andihany fa 2024. Mbola sarotra ho an'ny atleta malagasy ny hametraka ny laza eran-tany aloha raha nivokatra teo amin'ny hazakazaka lavitra ezaka omaliny no akanatoakevitra. Tao anatin'ny 2:25 ary 4:20 no nidiran'ny samy kibet kipkory irantsipiky ny fahatongavana ka nandresen'ireo atleta 50 nandray anjara tamin'ny marathon international 2014. Seka nanakaiky ary nezaka ny lahatra tamin'ny hatrany ireo atleta saingy fototra ekipy korira rehefa afaky ny 5.5 km ny alanany tsipiky ny fiangana nanomboka teo dia tsy tana intsony izy fa nitarika hatramin'ny farany. 3 minitra taoriany no nigadona teo amin'ny tsipiky ny fahatongavana hiajany iriana andriaparany 2:28 ary 0 segondra. Ary 1 minitra taoriany kosa irakoto malala Jean de la Croix avy amin'ny Kronina Tsirabe 2:30 ary 9:10. Tany ambelohany dia ity farany hatrany no nitarika teo amin'ireo atleta malagasy 5.8 km sisa tsy hatongavana no namela toerana ho any ajany iriana izay atletany kosa fa izy.
Nany sarotra ihany koa ny fiatrehana ny alavirana 20 faingo 5 amin'ny 60 km ho an'ireto atleta ireto. Ary isan'izany ity kenyana izay nitana larana voalohany ity no ny fahamaroan'ny sakatsakana teny an-dalana. Azo lazaina fa tsy voafehy loatra ny lafin'ny fandriam-pahalemana teto ho an'ireo mpihazakazaka. Raha nivokatra teo amin'ny vehivavy kosa indray dia ramanantena somarina no tafajoro teo amin'ny larana voalohany rehefa namita ny hazakazaka lavitrezaka tanatin'ny 3:20 ary 7:20. Ankoatr'izay, isany koa ny fifaninanana tokana ho an'ireo olona manana fahasembanana na ny endurance izay natrehana 5 km ka irakotoma efa Jean Claude izay isany atleta efa nametraka ny lazany ihany koa eo amin'ny sehatra iraisam-pirenena no nahazo izany teo amin'ny lehilahy raha rakotony Irina Lovasoa izay efa tompon-dakan'ny mitiny international de Paris tamin'ny taona 2020 kosa ny teo an'ny vehivavy. Fandeha amin'ny fifaninanana aloha tsotra e, tsy dia nisy nanano sarotra izany. Marina Mofahin, Marathon International de Madagascar, izay niditra tamin'ny 2019 ihany koa, no manakatona ny taom-pilalaovana ho an'ny taranjafototra atletisma. Rua telo, eu me esquecer, Me lanto lanto, me dula dula, me arambunei. Rano cristalino, isanandro mamilimbel. Nilson Ariari. Farana omaly fa 5 novambra ny andian'ny 5/30 ny Rally International de Madagascar. Dingana 5 farany ny championnat Madagascar no sady ihany koa dingana 8 amin'ny championnat d'Afrique. Ateloana na aretan'ny fifaninanana manodidina an'Anjeva sy Akadina Andriana iny ny toerana nataterahana izany. Teo amin'ny vokatra farany dia norombahan'ny Boumas Bertin izay nitondra ny Mitcho Evodis Groupe N ny amboara tamin'ity dingana farany ity. Izy ireo izay eo amin'ny larana faharoa amin'ny filarana vonjimaika amin'ny championnat raha Olivier no mitarika. Tao ihany koa i Mathieu sy ilay zombiana Mohamed Essa teo amin'ny fanaovana temps scratch 5 mekanika no nifotaka sy rano teny anaty spesiala i Mathieu ny andro faharoa ary dia nialan-daharany. Sendra ny sortie de route ihany koa i Olivier ny maraina ny andro farany ary dia namelany boma eo amin'ny larana voalohany io 3:03 no namezany ekipage Nouveau 10 izany. Sekany nidona ny boma hatrany Essa nitondra Subaru N16R4 saingy efa lavitra be ihany elanelan'izy ireo lahy ary dia teo amin'ny larana faharoa vokatra farany nisy azy 5:40 no fahatarantsy mpanamory zombiana ity mihoatra ny boma. Teo amin'ny larana fahatelo vonjimaika i Olivier melohan'ny lany an-daharana ary dia irivo sy ianjo nitondra Subaru N12 no niakatra naka toeran'ity tompon-dakan'ny Madagasikara vonjimaika ity 2:40 no elanelana misy azy tamin'ny Essa. Teo amin'ny sokajy M12 dia i Gérard Louvela no nibata ny amboaran'ity sokajy ity rehefa nialan-daharana vokatry ny olana mekanika ireo izay teo alohany rehetra toa Andrimamikely izay tsy afaka nanohy intsony ny alahady maraina. Tao ihany koa ny fialanan-daharany Indrianja vokatry ny fahatapahan'ny transmission. Tsy tody ihany koa ity Narimeka sy Tahina izay samy olana mekanika avokoa navoa azy ireo 3:08 ary 2 ny fotoana vitan'izy ireo hoarina amin'ny Teddy izay mitondra ny Mitcho Evosis. Subaru GC8 M12 no nentin'ny fidy Anjeva ka tafapetraka eo amin'ny laharana faharoa amin'ity sokajy ity. Teo amin'ny fiara de roue motrice kosa indray dia maro no nendrandra fandresena toandry Anis, Tax ary Ritovo. 5 noharany Anis ny lohan'ity sokajy ity ny andro faharoa nefa voditra teo ampelatanan'izany malimaraina.
Ary voatery ny alandarana ihany koa ity équipage Saxo T4 ity vokatry ny sortie de route ka namelany sitraka NS izay nitondra Renault Clio RS eo amin'ny larana voalohany sady mbola ny bataina ihany koa ny amboara teo amin'ny Sokats M11. Tany amin'ny larana fahadimy vokatra ofisialy kosa no nisy azy ary telora sy efatra ambe folo minitra raika ambe folo segondra ny fotoana vitany. Faharoa teo amin'ity sokajy ity kosa hitovinaina izay nitondra Renault Clio narainy fidinera izay nitondra Clio RS. Teo amin'ny M10 vao nialandaharana ianisy izay nitarika ny lohan'ity sokajy ity dia niakatra amin'izay Isolberg izay nitondra ny Peugeot 205 M10 telora sy valo amby dimampolo minitra ary valo amby telopolo segondra ny fotoana vitany. Faharoa kosa sady nandrombaka ny amboaran'ny sokajy mixte izy teny eo sy ministen nitondra ny Peugeot 106 M10. Toerana izay indraisina izy mianaka taorian'ny elany heribe sy lalahy ny spesialy fahatelo nony tsy fidinan'ny frein izy ireo intsony ary ny felany gio sy nivo ny alady maraina vokatry ny olana mekanika. Mazava arak'izany fa Olivier no hisalotra ny anaram-boninahitra amin'ity taom-pilalaovana ity izay manana isa fito amin'ny fitopolo amin'nyzato ary iboma ny vice champion manana isa fito amin'ny dimampolo amin'nyzato teboka ray fahatelo kosa irivo izay manana isa raika amin'ny roapolo amin'nyzato ho any sokajy M12 dia mitarika amin'ny isa enina amin'ny telopolo amin'nyzato i Gérard Louvel arainy fidy anjeva miaraka amin'ny isa dimy amin'ny roapolo amin'nyzato teboka telo ary Indrianja no fahatelo manana isa telo amin'ny sivifolo teboka sivy. Ho an'ny M11 dia hisitraka NS no misalotra ny anaram-boninahitra amin'ity taona ity amin'ny isa enina amby roapolo amin'nyzato teboka sivy arainy tovinainina amin'ny isa dimy ambe folo amin'nyzato teboka sivy ary idaoma ny fahatelo izay manana isa telo ambe folo amin'nyzato teboka dimy. Ho an'ny sokajy M10 dia mitarika amin'ny isa raika amin'ny fitopolo amin'nyzato teboka roa i Jouvelin arainy Solberg amin'ny isa dimy amby roapolo amin'nyzato teboka enina ary izy teny eo no fahatelo manana isa zato teboka efatra. Ho an'ny fiadiana tompon-dakana Afrika kosa indray teo ny nibatany ESA ny amboara Marly International azy saingy mbola Igarichen izay avy any Côte d'Ivoire ihany no mitarika ny lohany amin'ny arka efatra ambe folo amby roa arivo. Nandamy matateraka ny tazoman'ny titra ny lehilahy tany amin'ny larana faraika ambe folo vokatra ofisialy no nisy azy telora sivy amby roapolo minitra ary valo segondra ny fotoana vitany ESA arak'izany no vice champion. Nikatona tamin'ny andian'ny fahadimy amby telopolo amin'ny rally international de Madagascar iny ihany koa ny taom-pilalaovana eo amin'ny sokajy rally tamin'ity taona efatra ambe folo amby roa arivo ity. Na tsy misy ny filaharan'ny firenena tsirairay isam-bokatra aza ny lalaon'ny CJSOI izay edinany amboarany ranomasimbe indiana eo amin'ny sokajy zandriny dia tsy salasalana intsony ny fanambarana fa i Madagasikara no voalohany tamin'ny fifaninanana teo amin'ny tenisy ambony latabatra no ireo medaly noorombahan'ireo solotenany medaly volamena telo volafotsy efatra ary alimo iray no nentin'ireo solotena enina ny aro ny voninahitr'i Madagasikara tany Seychelles teo amin'ny taranjio. Mafimafy ihany le niveau tsy dia fanalavitra firy fa izany hoe niaty izay. Somary nanahirana kely tamin'ny fanaovana tamin'ny Mauritianina indrindra tamin'ny double satria zareo manana teknika bebe kokoa noho izay. Eo amin'ny simple tena sahirana satria nisy fiovana be mihitsy. Zareo izany mahay mianalize jeu an'ny match an'olona. Dia zareo koa afaka tonga dia mikorrige ny zavatra tokony ataon'zareo raha ohatra hoe une fois zareo resy. Tamin'ny raha amin'ny mixte manokana izany lazaina dia resaka taktika entre ny coéquipier izany no ahafahana mamoaka an'ilay stratégie hoe mety ve sa tsy mety. Dia eo moa izany manana fa mafy zareo an fa tao ilay stratégie dia tao koa ny esprit d'équipe. Dia izay zany tena nampitafavoakanay voalohany indrindra tao. Ny individuel zany dia nisy tao tamin'ny resaka fatigue aloha satria nisy matcha ny sesesy tao. Dia eo koa nany misy satria zareo moa zany ny technique de jeune zareo tsy manana jeu anankiray ary manova stratégie isaka manao foana. Dia mila mitandrina tsara nefa amin'izany dia nisy erreur zany mikasika tao amin'ny teknika zany tsy nazahoana tamin'ny individuel.
Noraisin'ny fitondram-panjakana tarian'ny talehan'ny kabinetra ny filohan'ny repoblika sy ireo ministra mpiany taranja toy ny ministry ny fotodrafitrasa sy ny fanajariana ny tany, Rivo Rakotovao sy ny ministry ny fitaterana sy ny famantarana ny toetrandro Ulrika Andriatina, nampian'ny ministry ny tanora sy ny fanatanjahantena Andriamosa Arsoa Jean Anicet etsy amin'ny lapan'ny fanatanjahantena Mahamasina izy ireo ary notolorana vola mitentina 5,000 ariary ho an'ireo medaly volamena. 5,700 ariary ho an'ireo nitondra medaly volafotsinoty raha 5,000 kosa ho an'ireo medaly alimo. Azo hitarafana ny fahombiazan'ny politika mpanjakana ho fanomanana ny tanoketsan'ny taranjam-panatanjahantena tsirairay ho vokatra azon'ny Madagasikara teo amin'ny tenisy ambony latabatra io nandritra ny lalaon'ny CGSOI ho hiatrany ministry ny tanora sy ny fanatanjahantena satria saika atleta mivondrona ao amin'ny ANS ampefiloha miatrika ny sport etude avokoa ireo nitondra medaly nody ireo. Ny lalaon'ny CGSOI ity izany dia tafiditra indrindra ny fanomanana an'ireo tanora izay hiasika an'izay tena hoe hiaina ao anatin'ny tontolon'ny fanatanjahantena ho an'ny havin'ny manontolo. Marina tokoa fa ny ankamaroan'izy ireo dia mbola mpianatra nefa fotoana anankiray sahady zao ary nary zareo any mpitandranomasina ohatra ny morisiana raha zany zao dia efa manomboka vakivava amin'ny vokatra ateraky ny sport etude asika io. Satria araka ny nambara teo dia fantatrintsika fa ireo medaly volamena rehetra dia ireo kisy mpianatra volavolaintsika amin'ny sport etude no saika mahazo vokatra tsara ka eo zany no iainga izay politika kapobenintsika izay a fanamariana fotsiny moa nylazako eto zany fa 5 ambin'ny folo fa 7 ambin'ny folo ary fa 8 ambin'ny folo n'izao volana zao a dia isy ny convention nationale zay rana amin'ireo filohan'ny fédération ara-panatanjahantena reto misy eto Madagasikara misy finio hatao ao a ary voarakitra ao anatin'izay zay convention zay manontolo a izay zavatra nyresantsika teo zay mahakasika ny hoavin'ny fanatanjahantena miainga avy amin'ireto tanora volavolaintsika reto. Notsofondrano tamin'ny io asabotsio ihany koa moa ireo atleta isidina atsy amin'ny osy maurisy hiaro ny vonay pirenena amin'ny hetsika natokana ho an'ny tanora izay delegation nananaingandroany ary ireo solotenantsika izay efa miatrika ny lalao eto toerana ihany amin'izao fotoana izao eo amin'ny taranja handball. Atotosa tamin'ny asabotsy lasa teo ny fananana ho an'ny CGSOI na ilay fanapariahana amin'ny sehatry ny fanatanjahantena ary isika teto Madagasikara no nampiatrano ny taranja handball raha toa ka tany amin'ny firenena hafa no nandray ireo taranja atao anatiny izay CGSOI izay. Ho fanapariahana azy ity dia teto Madagasikara no nandray ny tontolon'ny handball ary nandraisantsika teto Madagasikara teo amin'ny sokajy lasy vavy teo amin'ny sokajy kade sy ny kadety ity fananana ity tsara nyvokatra amin'ny akapobeany fa ny indro kely atao anatin'ity fananana ity dia ny tsy fahaizantsika mandany izay ora sy ny tombonisa efa azon'ny mpilalao malagasy izay raha iverenina ny lalao tamin'ny fionona teo amin'ny tovovavy dia tsara izay vokatra izay satria dia ny tovovavy malagasy no voahositra taty amin'ny faritry ny ranomasimbe indianina teo amin'izay fananana ho an'ny handball izay rehefa nandresy ny ekipan'ny maioto tamin'ny sa 20 no 5 ambin'ny folo ireto tovovavy malagasy ireto. Teo amin'ny tovolahy kosa indray dia efa nisy ny ezaka lehibe nataon'ny mpanazatra fa hita ihany koa fa lesoka avy any amin'ny mpanazatra no naresena ireto ekipa pirenena malagasy ireto nanoloana ny ekipan'ny maore 20 sekondra tsiry avy an'ny fepotoana afarany efa nitarika tamin'ny sa 35 isika teto Madagasikara ary ny baolina dia tatian'ny malagasy izany hoe raha navezivezy tao anatin'izay 20 sekondra izay dia ny bata ny fandresena nanopodro isika teto Madagasikara saingy tsy haitsika ny nanararoatra izany ka dia very ilay baolina ka natonga ny sahosahala teny amin'ny solaitra be 30 no 30 teo dia niditra tamin'ny fanalavam-potoana 5 minitra indro miditra ny an-danin'ny sinekilany ny famaliana ny fanafihana tetsekilan'izay tsy nanaiky lembenana ihany koa moa ny ekipan'ny maore izay hita ihany koa fa dia nanana ny fahavononana teo amin'izay valinady satria dia efa resintsika tamin'ny fifantsanana ireto ekipan'ny maioty ireto ary nanao valinady aingana dia aingana izy tao anatin'izay dia nivoaka tamin'ny sa mazava 7 no 30 ary izy ireo ihany koa no vohositra ho tompon-daka aty amin'ny faritry ny ranomasimbe eo amin'ny lehilahy izany lesoka izay atsipy
any amin'ny mpanazatra amin'ny ankapobeany izay rehetra izay. Raha nivokatra tamin'ny ankapobeany teo amin'ny fair play ho an'ny vehivavy dia isika teto Madagasikara no nandrombaka izany. Teo amin'ny lehilahy kosa dia lasan'ny ekipan'ny Maurice izay ambaratokana azon'ireto ekipa maurisiana ireto. Teo ny medaly volafotsy kosa indray ho an'ny vehivavy dia ny ekipan'ny Maore no nisalotra izany. Teo ny medaly volafotsy ho an'ny lehilahy, mazava fa isika teto Madagasikara no nandrombaka izany rehefa niondrika teo anatrehan'ny ekipan'ny Mayoty isika tamin'izay fananana izay. Raha ny medaly volamena kosa ho an'ny vehivavy dia norombahan'ny tovovavy malagasy mendrim-piderana tokoa ny fahaiza-manao an'izy ireo ary tao anatin'ny fahavononona tanteraka no andreseny ny mpifanandrina taminy. Tamin'ny medaly volamena ho an'ny lehilahy dia norombahan'ny ekipan'ny Mayoty izany amboara izany niaraka tamin'ny coupe lehibe ihany koa izay fananana izay. Raha toka lasantsika ny amboara teo amin'izay vehivavy izay, tsara mampafantatra fa tombony lehibe ho antsika teto Madagasikara ity fifaninanana ity, nefa indrisy fa tsy haintsika ny nararoatra izany. Ny rahantsika nahita tamin'ny CCCO ity eo dia ny tovovavy malagasy no nandrombaka izay amboara izay raha tokosa ka resy ny ekipa lehilahy teo amin'ny lalao famaranana. Tsy ambaka izay ihany koa ity fananana ho an'ny CCCO ity satria dia ny vehivavy hatrany no nanafitra ny anaram-boninahitra teto Madagasikara fa ireo lehilahy kosa hita fa tsy tao anatin'ny fahavononana ve sa dia inona ny tena vatomisakana tamin'izy ireo tao anatin'ny tifananana ho an'ny CCCO ity. Tena tsipa ho an'ny manam-panahy izany rehetra izany ary efa hita ihany koa ny fandraisana andraikitra ataon'ny fianakaviam-behan'ny tontolon'ny handball izay tarihan'ny razafitsalama MFidel amin'izao fotoana izao fa hijery fotony ny narary tamin'ny fananana ho an'ny CCCO iny ny tenany. Dia mametraka ny veloma mandrapiresaka ho anao indray tompilasy tovavy rapitso anatin'ny fandarana e-sport indray ny fotoanantsika manaraka azadona ny manaraka izay fandarana izay eto fetalavitry ny Kolo TV isaky ny amin'ny 7:10. Fankasitrahana no atolotra ho an'ny sport mbola izy sy ny boba sport ihany koa izay nampiakanjo anay manadala amin'ny ankapobeany tamin'ny taona iny ary antenasionina fa eto izay fiaraha-miasa izay. Toraka izany ihany koa ny fankasitrahana manokana ho atolotra ho an'ny teknisiana marobe izay nampitany sary sy ny feo ny vantana tany an-tokantranontsika tany. Azadonoana ny fandarana Kolo sport ao amin'ny valo amin'ny valopolo tepoka valo ny asabotsy sy ny alatsinainy samy manomboka amin'ny sivy ora mivantana ireo. Manao samy tsara ny tompoko lasy tompoko vavy. Andrapitafa tompoko.